Besoin d'infos ? Antsiva Radio. Tonne ni vovo voalohany eto amin'ny radio Antsiva tompoko lasy tompoko vavy menanao reo loateny misy fanondranana omby antsokosoko any amin'ny serana tserana tsambo any amin'ny distrikan'ny Voimara raha ny fanangonam-baovao sy ny fanadidiana manokana izay natao fa ny lafim-baovao hafa kosa ny tsirony mandidy ny drena ny faritra Bongolava nanao fanodikodonana zaza tiampotoana mitondra fanazavana ny ray aman-drenin'ireo mpianatra sy ny mpampianatra mitipaka izany ny lafim-baovao hafa kosa hetsika ara-politika tolon'ny vahoaka malagasy izay ny hetsika hitranga androany ety andrefanam-bojanahary Lakamisy faharoapolon'ny volana Octobre taona 2022 miaraba tompoko lasy tompoko vavy manasa-panajana anaraka ny vaovao hatramin'ny farany ny fanadihadiana manokana izay natao ny fandrenesana fa misy ny fanondranana omby antsokosoko any amin'ny faritra Isava dia ao amin'ny serana tsambon'ny Voimara ny serana tsambon'ny Voimara hatramin'izay moa dia nalaza ihany amin'ny resaka fanondranana antsokosoko satria avy tao no ankamaroan'ireo bois de rose izay nivoaka ny Madagasikara Gasikara matetika tany amin'ny telo taona na efa taona lasa izay mbola tsy mandeha amin'ny tokony izy moa ity serana tsambo ity aiza ny fanaovana trafika rehetra tao anatin'ny volana vitsy fa ao no miainga ny fanondranana antsokosoko ny omby ny fanangona ambaovao rehetra dia manamarina izany rehefa anao marinina tany amin'ny tompona andraikitry ny mpitandro ny filaminana mandalo amin'ny lalam-pirenena fahaenina mijanona teo Antsoi ny kamion izay mitatitra ny omby anatina kamion iray ohatra mahazaka omby mahery ny 50 ao anatin'ny ray andro misy andihana kamion tsy latsaky ny efatra mitatitra an'ireo omby ireo omby misy kavina misy tsisy kavina izany hoe ny sasantsasany izay no afantarana azy ihany koa hoe trafika ary mandalo izany eo anatrehan'ireo barazin'ny mpitandro ny filaminana rehefa nanontaniana ny tompona andraikitra na ny mpamily dia milaza fa misy taratasy fa azahoan-dalana mihitsy avy any amin'ny tompona andraikitry ny fiompiana ny ministeran'ny fiompiana ny hitaterana ny reto omby ireto ary miditra andro ariva ao amin'ny tanàna Antsoi izany rehefa avy eo dia miazo any bealanana fa tsy manaraka ny lalam-pirenena fahaenina natrany ambilobe ohatra ka andeha hiampita hiazo ny lalan'ny Voimara fa rehefa tonga eo amin'ny tanàna ny bealanana dia midina ambony kamion reto omby ireto ary mandeha izay roahana antongotra indray mandra-patonga any Voimara ary any Voimara dia efa misy sambo miandry azy ireo any kodaoda any amina mpivondrany masinany amin'ny ampidirana azy ireto vaovao efa voamarina tamin'ny tompony andraikitra isanisany sy ny nampafantarina ny rehetra moa izany amin'ny antsokosoko azy amin'ny trafika azy dia mety betsaka ihany ny tompony andraikim-panjakana tsy mahalala ny fisiany izany fanondranana omby antsokosoko izany tsy mahagaga raha misy foana ny alatr'omby ary tato anatin'ny volana vitsivitsy dia ny any rongatra izany rehefa nanontaniana hoe omby avy aiza dia saika omby avy eo amin'ny faritra Sofia zany izy reto ary omby avy eo amin'ny tananana andidia be hoy ny vaovao azo avy any antoerana avy any ambanivohitra sy ny kommune manodidina ny port berger ary avy amin'ireo tanàna ambanivohitra manodidina ny distrika ny mampikony fa ny lavitra indrindra raha ny anaratanàna afantatra dia avy any amin'ny distrika ny Besalampy any amin'ny tontolo ambanivohitra any amin'ny faritry Melaky ireto taterina miditra ny lalam-pirenena fahaenina ary mivoaka any Voimara anaovana an'izany fanondranana antsokosoko izany efa feno moa ny vaovao no nahafahantsika izay manao ny fampitana izany tao anatin'ity fanadihadiana manokana na investigation momba ny resaka fanondranana antsokosoko omby velona ity misy ny tratran'ny zandary eo amin'ny kompanian'ny zandary ao Antsoi amin'izao fotoana izao ireo kamion ireo ary miverina indray ny fanadihadiana ifotony any amin'ny toerana ny angian'ny kamion sy ny nividianana ny omby any amin'ny tontolo ambanivohitra any amin'izao fotoana iresahantsika izao toizy antsika mendalana ihany ny fitandrahana sy ny toy ny investigation amin'nyity resaka fanondranana omby antsokosoko any amin'ny serana tsambo ny Voimara ity mandalo amin'ny faritra Sofia
eo amin'ny lafim-baovao amin'ny tsifisiana fandriam-pahalemana dia ny fanafihan-dalo izay nitranga tany amin'ny distrika ny Morafeno be tao amin'ny komunina Andranokoaky omaly takariva tokony tamin'ny efatra mitondra basy misa sivy ireo jiolanjato nanafika ary saika nivimbina lefina avokoa tomponomby iray no notafian'izy ireo ka lasa ny omby misa dimapolo sy roanjato fa nirahina kosa ny fokon'olona teo an-tanàna sy nanao ny fanenjehana niaraka tamin'ny zandary ka tafiditra tao anatin'ny kizona ankily mangarahara fokontany mandiarira amin'ny komunina Nandramy Raikitra ny fifampitifirana, roa no latsaka tamin'ireo adalo, fito no naratra mafy, tafaverina avokoa ny omby dimapolo sy roanjato, fa ny tomponomby no maratra mafy, ka tsaboina ao amin'ny hôpitaly ny Morafeno be amin'izao fotoana izao. Fa tany amin'ny komunina any amin'ny distrika ny Ivoi be kosa any amin'ny faritra atsimon'ny Nosiany any amin'ny faritra Iorombe nitrangana asandalo sy alatr'omby ihany koa naratra mafy ny tomponomby omby teo amin'ny telonjato teo eo nanaradia ny zandary sy ny fokon'olona ary ny fampitifitra ka eo amin'ny omby zato no tafaverina tao anatin'izay ary mbola maratra mafy kosa ny tomponomby fanafihana indray koa tany amin'ny komunina ny Solila tany Ikala Mavony tany dia fantatra fa fanafihana tomponomby ihany koa no nitranga tamin'ny farany herinandro teo ny trano iray manontolo misy fianakaviana eny mianaka dia notoran'ireo adalo nanafika tsisy tafavoaka tao amin'ny trano fonenana izy ireo satria manampana amin'ny basy ny varavarana ireo adalo noho izany dia maikilan'ny avotao izy eny mianaka hoy ny vaovao azo avy any antoerana izay ny vaovao momba iny tsifisiana fandriam-pahalemana sy asandalo iny fa tohizantsika amin'ny lafim-baovao hafa ny resaka fitandrahana volamena ny any amin'ny faritra vatovavy fitovonany malaza ny tao Mananjary ny tao amin'ny komunina ny Voilava rehefa nakato ny regionan'ny vatovavy fitovonany ny fitandrahana taon'ny sinoa amina renirano fitandrahana volamena anatina renirano dia ny vilalana indray reto sinoa ireto nandeha tany amin'ny komunina Ankarimarina efa netitsika ny vaovao volana vitsy lasa izay fa ny Fakomaly nisy fetiketsehana indray nataon'ny mponina tao amin'ny komunina Ankarimarina satria mamahatra ao indray ireo sinoa ary vao natonga fitaovana vaovao mitandraka volamena any anatina renirano mitoy izao ny fitantaran'ny avy amin'ny fikambanana miaro no zon'olombelona ao amin'ny distrika ny Mananjary Komunina roa no voakasika raha izay hoe fitondrana volamena izay dia tao amin'ny komunina ny Voilava fokontany Ambodinato dia rehefa nanohitra ny fitondrana moa ny vahoaka tao an-toerana noho le hoe tsy fanazana ny zoma olona izay ataon'ny mpitrandraka sy indrindra fa ny tontolo iainana dia nandray fanapaha-kevitra ny fitondram-panjakana tany an-toerana eo anivon'ny faritra nampiato an'izay fitrandrahana izay a ary nigiazana ny fitaovana mba tsy ahetsika amin'io toerana io a ka natotosana n'la fitrandrahana izay azo lazaina fa tsy manara-dalàna no sady tsy manaja ny zoma olona sy ny fomba amam-panao malagasy dia ny zava-misy ankehitriny nefa dia misy fitaovam-pitrandrahana vaovao indray a hoentin'ireo sinoa aty amin'ny fokontanina Ambaladara komunina ny Marokarima dia rehefa nahitan'io fitaovana io izany ny vahoaka ao Ambaladara komunina ny Marokarima dia nanao hetsika fanoerana ny isakanana n'la mety izay ho fitrandrana izay ataon'ny sinoa amin'io faritra misy ny toerana fitaovana hitrandrahana io izany dia maly izao ny vaovao farany voaray dia nanao hetsika fanomerana tao amin'ny fokontany Ambaladara komunina ny Marokarima ny fokon'olona 80 taona no miakatra miaraka amin'ny tangalamena na mpanjaka 20 iaraha antsika mahafantatra koa moa izany fa ny ben'ny tanàna ao Marokarima dia miaraka amin'ireo vahoaka ireo a manao an'izay fitakina ny fa fisakanana mialoha ny mety ho fitrandrahan'ny sinoa ao amin'ny fokontany Ambaladara komunina ny Marokarima
Zany vaovao misy any mananjary amin'ny ady manohitra ny fitandrahana volamena taon'ny sinoa fa ny any amin'ny komunina ny Tsarazaza distrika ny Fandriana faritra moron'ny Mani ny vory ireo ray mandreny tao an-tanàna fa ny fanindran-dalana amin'izay koa izany hoe mirazotra amin'izay ireo zanaky ny faritra moron'ny Mani ireo ray mandreny monina tany Fianarantsoa dia nanao fikaonan-doha samy manohitra ny fitandrahana volamena idiran'ny sinoa amin'ny tanànan'ny Tsarazaza nanao fanambarana izy ireo fa tsy manaiky ny fisiny izany fitandrahana izany fa any amin'ny faritra Menabe kosa amina tsy fisiana fandriam-pahalemana miparitaka ny basy eo amin'ny faritra Menabe raha ny fanazavany ny ben'ny tanànan'ny komunina ny Bemanonga distrika ny Morondava teo maso ndreto mpanaraikitra ny sampandraharahan'ny firenena mikambana mihitsy no nitranga ny fanafian-dalo hoy ny fanazavana tokony ho tamin'ny fitora hariva atao Morondava tsy nahatratra izany ny mpitandro filaminana raha ny fanampanazavana omeny ben'ny tanàna Roberto Miadamana fandraisam-peo ny obin'andriana Barjona resaka tsy fandriam-pahalemana dia amiko aloha tsy hoe ka tongatonga ho azy io tsy fandriam-pahalemana io fa misy olo miara-miasa aminy de resaka podiko foana ny hoe avy aiza moa reto basy miparitako marobe reto na basy FC io FG de Sasy na Kalaky io na Masy 36 io tena hita ampiasainy dahalo agny faritry Menabe. Ny antony ny olona ambony no manamora ny asan-dahalo eto. De anao zao mpanao gazety micro no igny ampelatagnanao. Ny patron de pressenao no magnafatra andregny na ianao no mividy an'igny. Mazava ho azy zany hoe avy aty avy ary ty. Fa le basy ary avy aiza. Ao aminay amin'ny faritry Menabe zany dia maro ny dahalo mitondra fanamena miaramila, mitondra Kalaky, mitondra basomboro. Fa le basomboro de fagnotany apetrako de hoe tsy hitantsaha madiniky mivarotra an'io. Fa olo general retraite io. Colonel Pernasse io fianakaviana ministre io izay ny mivarotra any agnaparty Menabe agny ary ananganay prof zany ananganay prof zany misy ny mpanondra anao fotsiny ny asany magniraka olo mangalatra omby de omena basy le olo tonga eo le omby magnaradia zao anao tratinao ny ombinao rehefa any mialamiala anao fa tonga defa misy taratasy madio blanchement de bovide ka izao zao manahaky an'io faritry ny Morondava tapitanany Morondava misy dahalo magnapopoko basy mandrava entan'olo amin'ny fi amin'ny firy amin'ny fitoboto ariva eo solotenan'ny pinidy amin'izany ataoko vavolombelo eo solotenan nations unis mahita an'izany atake zany maka gendarme maka mpitany filaminany de hoe andrasoreo fa mbola mpitahina am'lehibe nefa ny ato fa maty fa basy mipopoky rava le taloha 20 minutes aty apriana 40 minutes aty apriana vao milaza ho tonga eo ry zareo ka ba heritrereto zany fa amiko zany ohatrany hoe misy firaisatro kombako misy mpanao bosy anankiray tao tsy mahavoakely Morondava tratry taminazy tao le omby no vonoany tagnaty tragno kinaiky ny président fokotany commissaire divisionnaire sy ny polisy namany tonga tao tratry n'le olo io omboko marina io vatan'le ombo tratry teo ny lohany tsy hita lefa sinery de navoaka n'le omby nahoana tsy nanaovana fanadedeny ty mpanao bosety amiko zany misy firaisatry kombakomba ny polisy sy mpanao bose nafahana le olo mpanao bose tratry teo nefa le omby halatra agnaty tragnony eo de nampandoavina ray tapitrisa tamin'ny riam polisy de mody nampandoavina 5 hetsy amin'ny vidin'le ombin'le olona ireo amiko zany ny mpitondra fanja ny mpitandro filaminana sy ny fanjakana mihitsy zany manamora ny asany tsy fandriam-pahalemana eto. Fa ankoatran'izay dia misy ihany koa ny fanararaotam-pahefana tao amin'ny tompony andraikitra mitranga amin'ny fanaovana tantely afadrakotra ny ara-pirenena hoy ny ben'ny tanàna ny komunina ny Bemanonga Andriamatoa Roberto Miadamana. Tany filabinana marobe amanaliny reto volantsika malagasy neny magnaramanreo na indreo la alefagny fa raha ao amin'ny Morondava zany ny halatromby de zaho zao de mahafantatra fa fianakaviana ministra magnondra omby amin'ny fiaramanidina fiarakodia tsy sakisakanana zao zao misy ministra raiky vehivavy amin'ny gouvernementa io izay voatonotonona any aminay amin'ny faritry Menabe manangona hazo tsy ara-dalàna bois de benne harofy palissandre impiritratriny polisy de karta anao voaka conseil technique non permanent amin'ny kabinetrana ministère anankiray de mahafaka anazy amin'ny lalana fantatry ny mpitondra fanjakana manomboka amin'ny région préfet indrindra moa zaho zao va deux fois nahatratra ny tômôbily io misy mera ihany koa ignagnaleva efa nahatratra ny tômôbily io nefa dia nohony ma olon'ny gouvernement azy dia afaka fotsiny aiza moa ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana aiza ny ady amin'ny tsy ara-dalàna eto Madagasikara fa de samy manao zay saipata ny mpitondra eto tiany tsy fanjakana tsony amiko fa fanjakan'ny mpangalatra. Zay ny fanazavana nomeny ben'ny tanàna ny Bemanonga nanamafy izany teo ary manamarina ny fisiana trafikana omby velona raha ny fanazavany teo iny any amin'ny faritra Menabe any manamafy an'ilay nentina teo any amin'ny faritra Sofia mivoaka amin'ny faritra Sava any amin'ny serana tsambony Voimara amin'ny fisiana trafikana omby velona io mivoaka ny velany ary isan'andro tsy latsaky ny kamion efatra no mandalo amin'ny lalam-pirenena fahenina mandalo amin'ny renivohitry ny faritra
faritra dia ny ao amin'ny ao Antsiva fa ny vovo any amin'ny faritra Bongolava anisy ny filazana fa nanodikodina zazatsiampitaona ny lehibeny ny talenin'ny fampianarana fanabeazam-pirenena ao amin'ny faritra Bongolava na lentsona amin'ny teny mazatra hoe ny drenne ny vovo va ny antoerana moa manamarina izany ary nisy ny mpitandro filaminana izay nanao ny famotorana fa tsy mitombona ny fanelezana amin'izay vaovao izay hoy ny fanazavany fanotsora-potaka azy ihany izay ny fanazavana avy amin'ireo ray aman-dreny ny mpianatra avy any amin'ny faritry Bongolava raha tsika tahaka izao amin'ny fandraisam-peo ny ravaka eritsitoaina ny mampalahelo anay aloha lazainy voalohany dia ny fisiny ilay vaovao tsy maro potitra misy eo tany amin'ny facebook a sy misy eo tamin'ny gazety ary ireo radio sasatsasany laza fa ny directeur nanitalehan'ny drenne Bongolava dia nanolana zazatsiampitaona ary rehefa nijerena ilay izy hoe iza ilay zazana olana dia tsy iza akory fa ny sipa tonga dia ataoko direkta hoe sipa ny talehany sekoly nandrefa ngiara na atao hoe vadikely ny angambo mampalahelo ilay izy satria izy zavatra tsy mitombo ny sary izay napetraka tany amin'ny facebook dia azopory foana fa namboarina ny fantsoany teknôlôjia ny talehanay a dia azonay diraina mihitsy fa olona fakatahaka olona manana ny maizy azy eo amin'ny resaka fanabiazana natao modely izy aminay a tsy manana toetra ohatran'izany momba n'le hoe resaka hoe détournement de mineure manao an'izao manao an'izao a ray aman-dreny eto zahay ary zanaka i daholo no eto raha nisy zany mba nahazo sepe sy seconde ihany zahay e tsy maintsy nitory fa fitaka zao mitadionareo tadio tsika rehetra rehetra ao ny afakabaka sy ny any raha vao mitondra ianao raha vao tsaratsara toerana tsy maintsy misy fahavalom-panenjika tadio zay mahatateza ary tohero zay zay ny vaovao avy any amin'ny faritra Bongolava fa ny lafim-baovao hafa kosa amin'ny hetsika politika ny tolon'ny vahoaka malagasy izay no anarany ity hetsika vaovao ity dia miantso ny rehetra hoe tsy andrefana ambojanahary androany lakamisy amin'ny maraina isy ny fanapaha-kevitra lehibe izay andraisana ho amin'ireo ampivory ary miantso ny rehetra anatika amin'izay fotoana izay satria latsaka ankaterena tanteraka ny firenena miamahantra isan'andro ny malagasy ary miaina ao anatin'ny tsy fandriam-pahalemana ny rehetra hoy ny antso izay nataon'izy ireo amin'n'ity androany maraina ity fa ny lafim-baovao hafa kosa miresaka fananantany mbola tsy nomen'ny fanjakana ny titra momban'ny tany na mpanantenaina an'ireo tanora mirotsaka ny sitrapo ho amin'ny sehatry ny tontolo ambany vohitra atreto mbola resaka ambony latabatra aloha zany tao anatin'ny taona maro nisy tamin'ireo tanora nefa nisitaka tamin'ny tetikasa ao kosa ireo mbola tavela ny tsorony mandidy hatramin'izao ny iray tamin'ireo tanora nyroso tamin'ny fanaovana ny tetikasa tamin'ny taona sivifolo sivinjato sy arivo mitantara mifandraisam-peo ny obinandriana barjona amin'ny milona 190 tany zany de nisy projet anakiray nataon'ny fanjakana hoe insertion professionnelle sur des terres nouvelles zany hoe ireo ankizy diplômé teny amin'ny université zany a nantsona andehanao professionnel agricole tany faritry Tsoromandidy de nisy sélection be tamin'izany satria be diaibe ny ankizy intéressé de ny sélection de ireo ankizy sélectionnereo zany a niofa nanandritra ny valo volana de rehefa niofa nary zareo a izahay moa zany ny tena marina dia nomena ta de ny promesse tamin'izany ataovy ny cahier de charge nisy engagement ataonay zany de nisy engagement ataon'ny ministère tamin'izany fotoana zany de napetraka ny hoe zay mahafenony cahier de charge io a afaka dimy taona de mahazo titre rehefa feno cahier de charge nisy ny ankizy tsy maintsy nody noho ny antony isan-karazany a fa nisy ny tavela any ary mbola betsaka amin'izao fotoana izao dia efa nanomboka tamin'ny 2002 ny fanomboana an'izay fikarakarana amin'ny fanana tany zay a amin'izao fotoana izao zany izy vao eno efa hivoaka toato fa mbola tsy mivoaka izay mahatonga any amin'teny hoe mbola tsy azo la titre na de efa mandeha mizotra araka ny tokony izy ary zany ny fanaovana azy fanjakana ny nametraka anay tany a ary mampalailo anay de izao izahay olona napetraka ny fanjakana olona nianatra ny ankamarony fa ny ankamarony malagasy any sady tsy nianatra no tsy napetraka ny fanjakana de ahoanany amin'ireny izahay napetraka ny fanjakana ary any zany no iainanay
Fa ni fisin kulkul amin'ny sampandrahana ny fananatany no tena olana misongadana ho an'i Madagasikara raha ny fanazavan'ny tompon'ny tany. Efa mitsangana ho tambazotra mihitsy izany ka sarotra ny miady amin'ny hoy ny fanazavana raha tsika toy izao. Lasa nataon'ny fanjakana propriété de l'État. Tsy nikonsidereny hoe anay le tany. Zay zany zava-misy tsy nikonsidere an'izay ny fanjakana hoe anay ho tany io. Rehefa ta teoriana tsy nanana toerana fanaripaky ny commune. Urbaine ny fianarantsoa dia nangataka taminay dia nomenay io ny partiny ny tany izy dia zava-misy tao anatiny io anefa dia rehefa nasainao fefena le tany ny fefeny kommune le tany a fa rehefa nifandimby teo le mpitondra dia nravany le fefiny dia lazainy kommune urbaine fa naza ny tany fa tsy ny kommune urbaine ny tena zay fa le mpitondra zay naka fahefana teo dia ny zava-misy nataondreo sikombakomba le izy dia nitao amin'ny kommune zany naka ny taninay naka ny taninay ihany koa zany a nomeny zarainy tamin'ireo mpisara eo atoerana zany izy magistrat nomeny ihany koa ny tao amin'ny mpitandro ny filaminana nomeny ihany koa ny tao amin'ny miaramila dia ireo meny koa ny domaine sy ny topo dia izy ireo zany dikan'izay na hoaizana hoaizy zay dia efa voafanika ny taninay fa izay tsy ala amin'ny taninay mandra-pahafatinay kosa ny lona izay ny zava-misy mbola miady zay zao efa folo taona mahery zany zany dia nay mikasika an'io taninay io ohatra zany misy zao a tanin'olona dia nidirany olona hafa le izy a dia nomeny domaine nle olona izy nefa misy fahasandrazan'olona ao nogadraina le olona rehefa andevina ny razany tao anatiny ao zany ve dia mbo rarina. Fa ny vaovao ny fampianarana indray kosa mpianatra avy amin'ny fianakaviana sahirana eny amin'ny lisea eto Antananarivo sy ny manodidina no nomeny ny masovo amerikana ny fampianarana amin'ny fiteny anglisy nanomboka ny volana manomboka amin'ny volana janoary 17/2020 tafiditra ao anatin'ilay fandaranasa aksesany dian'ny fahafito zany ankizy manana salataona 13 ka hatramin'ny 20 taona misy avana amby 20 eto Antananarivo no safidiana ao anatin'izay ankizy sahirana misy 15/7 eto no efa tafavoaka na vita ny fiofanana avy amin'ny masovo amerikana etsy amin'ny ATP na ny English Teaching Program Antsavola no anaovana ny fampianarana fanazavan'ny tompona andraikitra avy amin'ny fampiofanana Ramatovo ny Razafindrakoto fandraisam-peo ny Angomalala Natalia. Fanaterina ny dossier amin'ny ATP amin'ny fahatelo ny volana novambra dia eo dia miara-miasa ny masovo amerikana sy ny ATP mandinika ny dossier manamarina tsara fa marina daholy mandinika dossier dia mandinika dossier aloha dia mifantina ny mpianatra hiditra eo amin'ny première sélection 9 novembre mivoaka ny liste ny première sélection dia ny 12 novembre manao le fanadinana ambava amin'ny teny malagasy. Ny antony a dia anamafisana fa marina tokoa ny zatra lazay mombamomba azy eo anatin'le dossier hoe tena fianakaviana sahirana ve izy tena mpianatra mafatrapo tokoa ve izy sa ahoana dia hojerevana koa raha tena mamaly a le fitakina le fepetra takina les pianotes. Le 16 novembre, mivoaka ny liste ny mpianatra tafiditra amin'ny deuxième sélection. Dia amin'ny 19 novembre indray, fanadinana ambava amin'ny teny anglisy. Le test de niveau io zany ahafantarana hoe aiza ny klasy asiana azy. Fa ny tsy fampianarana ny fiteny anglisy ihany akory no omena mandritra ny fifanana ity fa io koa ny fahaiza mitarika ho an'ny liseany commune Ivato dia mandray anjara amin'ny fampivelarana ny club d'anglais ireo mpianatra misa efatra na vita fiofanana. Andriamatoana antenaina Razafindrandambo, mpampianatra avy amin'ny lise amin'ny commune-ny Ivato no mitondra fanazavana. Fa ny zavatra hitako tao amin'ny toeram-pianarako tao amin'ny fampianarako zany a dia tena ankizy a mandray andraikitra tsy vitany hoe nianatra teny anglisy any zany zareo fa mandray andraikitra hita hoe vonina ny andray an-tanana no hoavina ny tao aminay zao raha ny fantatro zao dia roa taona zay no fantatro hoe nisy ankizy nanaraka an'la programma ary tena miavaka mihitsy zareo raha hoe ao anatin'le tsy nahazo an'la programma zany
efatra isaky ny lycée. Zao mpianatra zao tsy tena tadidiko tsara ny taonany fa classe de première de classe de seconde. Voalohany indrindra aloha zany resahana teo zao ny English club de mandray anjara mabebe zany toy misy anjara brikany zareo zany ao amle fampivelarana le English club. Ao ampianarana izy mandray andraikitra be izy amin'ny zavatra ataony. Hoentintsika mamarina ny vaovao zay tompoko lasy tompoko vavy ho anareo zay tsy naraka hatrany am-piandohana dia tsara ny mampatsia ny vaovao nentina teto fa nisy ny fanadiadinana investigation zay nataonay teto amin'ny radio Antsiva momba ny fanondranana omby velona ntsokosoko any amin'ny serana tsambo ny voimara manaraka ny lalam-pirenena fahenina izy ireo ary sady roana mandeha tongotra ny omby mandrapatonga ny voimara rehefa avy taterina amina kamion amin'ny efatra mifanelanelana indray andro eo no taterina tao anatina volana vitsivitsy zay ny fisiny zany fanondranana omby amin'ntsokosoko izany efa nanaovana fanadiadinina hatrany amin'ny tompony andraikitry ny mpitandro ny filaminana momba izay fanondranana omby velona ntsokosoko izany. Izay ny vaovao tompoko lasy tompoko vavy njakandrehana vonsono niaraka taminareo namana ny olona randrena tenaina no etsy amin'ny lafiny teknika ny feon'ny gazety amin'ny valora aoriana amin'izay ny fandarana sehatra ho an'ny mpieno manomboka amin'ny folora ny vaovao tselatra.